أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رأسنا بافي أنا تنفمنا إسلام مساسك أنرواني نفولنا رمضان ستيا إفافا ديمان فول نفولنا رمضاني أتسيكا أنكيتي من لونا زان رأسنا بافي أنا تنفمنا إسلام mandeha dia mandeha ny fotoana tahaka antsika ny andro ny volana ramadany tonga ny volana ramadany efa misasaka sahady ny volana ramadany ary tsy ela dia andao antsika izany volana ramadany izany matetika antsika miteny foana hoe efa ho tapitra ny volana ramadany efa andao antsika ny volana ramadany fa indraindray antsika no mandao sy manao veloma izany volana ramadany satria ny volana ramadany misy foana isan-taona ary ny volana ramadany tonga foana isan-taona fa atsika no mety efa tsy eo intsony ary misy namantsika izay niaraka mifety amintsika tamin'ny taona lasa efa tsy eo intsony izy ankehitriny manoloana an'izany raha lasa nabavy anatin'ny fonina islam dia andray loha hevitra anankiray tsika mitondra ny lohateny hoe shahr ramadan shahrun lit-taghyir volana ramadany dia volana entinao manova ny fahazaran-dratsinao manova ny ratsy zay fanaonao andavanandro satria tadio raha lasa nabavy anatin'ny fonina islam fa ny volana ramadan dia cadeau fanomezana lehibe avy amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala ary amin'ny volana ramadan cadeau io mihitsy no nanaova ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala mba ahafahantsika miala sy manova ny fiainantsika amin'ny ankapobeny manova ny fahazarantsika fahazaran-dratsintsika miala amin'ny tsy mety makany amin'ny tsaratsara kokoa vokatra ny fitiavany Allah subhanahu wa ta'ala antsika sy fitiavana antsika iova ao anatin'izany volana ramadan dia voaniditra ny volana ramadan dia nisokafany ireo varavarany paradisa rehetra ary tsy vitan'izany fa nakatony ihany koa ny varavarany afobe ary mifatorany avokoa ireo devoly izay mety anelingelina antsika ao anatin'izany volana ramadan zany misy cadeau lehibe mihoatra an'izany ve misy fanomezana tsara mihoatra an'izany ve misy zavatsoa mihoatra an'izany ve misy fitiavana lehibe nalefa ny Allah mihoatra an'izany zavatra zany ve ao anatin'izany nefa ny raha lasa nabavy anatin'ny fonina islam antony nanaovany Allah namatorany devoly nanokafany varavarany paradisa nanakatonany varavarany afobe dia mba ampiakarantsika amin'ny avolenta ny fanantsika manoloana ny vatantsika satria araka matetika tentsika ihany fa ny olombelona dia namboarina vatana sy fanahy ka tao anatin'ny 120 volana name fahafaham-poany ireo vatantsika fa ao anatin'ny 2 volana ny ramadan dia nomena fahafaham-po kosa ary ampiakarina avolenta ny fanantsika ary karazany manao charge tahaka ny telefony chargena isaky ny alina tahaka an'izany ihany koa chargena na ampidirina fana izany fanantsika zany mba ahafahantsika mahazo tombotsoan'izany volana ramadany izany midika zany raha lasa nabavy anatin'ny fonina islam fa ny zavadrehetra ny manova ny fiainanao dia miankina aminao fa tompo Allah subhanahu wa ta'ala efa nahavita ny adidiny efa nisakana ny devoly efa mifatora ny devoly efa nisakana ny zavatra ratsiratsy rehetrarehetra dia ianao zany no tavela manova ny tenanao satria ny fanovana dia miainga avy aminao fa tsy miainga avy amin'ny olona hafa ankoatranao ary tompo Allah subhanahu wa ta'ala ny teny ao anatin'ny Qur'an al-Karim manao inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala dia tsy manova ny vahoaka anankiray raha tsy ireo vahoaka ireo mihitsy no manampiniavana sy miezaka mafy hanova ny vatantenany dia fanampiany Allah subhanahu wa ta'ala mirotsaka moramora miaraka amin'izay ka vitany izy ireo ny manova ny vatany amin'izay fotoana izany satria ny volana ramadan raha lasa nabavy anatin'ny fonina islam dia nalefany Allah subhanahu wa ta'ala amintsika zanak'olombelona mba hampianatra antsika ahay andanjalanja ny sakafo izay hoanitsika tao anatin'ny 120 volana atsika tsy mivaky loha na inona hoanitsika izay azontsika fa ao anatin'ny volana ramadan dia misy fotoana atsika mahazo misakafo ary misy fotoana dia tsy mahazo misakafo ary rehefa mahazo misakafo atsika dia lanjalanjantsika ny zavatra tsara ampidirina voalohany ary ny zavatra mafanafana mba hafanao azo fahasalamana sy tsy ho sahirana
no ataonao am'izay fotoan'zay zay midika fa hoe ny volana ramadan nampianatra antsika eny fa hatramin'ny fisakafoanantsika andavanandro aza de ampianariny zany hoe ahoana mandanjalanjany zany sakafo zany ary volana ramadan ihany koa de mbola tonga ihany koa mampianatra antsika mba hiala sy hianambela ireo karazana fahotana izay fataontsika andavanandro hitantsika ve tsy tsikaritra antsika ve fa rehefa tonga amin'ny volana ramadan na de ireo vehivavy tsy mpitafy montina aza lasa mitafy masha Allah lasa manao an'izany hijab zany lasa manao karazana fitafy mendrika hita maha islamo azy zany de vokatra ny volana ramadan na ny lehilahy aza zay hoe zatra mpifoka na mpisotro toka na mpanao zavatra rehetrarehetra zany rehefa tonga amin'ny volana ramadan de misitaka ao anatin'izany zavatra zany ny olona anankiray dia mifanampy amin'ny namany nefa tsy fanaony zany amin'ny volana ramadan mifampitsinjo mifandevitra tsy mora tezitra mifankatia mifampiantso mifanasa izy ireo amin'ny sakafo zany rehetrarehetra zany de vokatra ny volana ramadan nampianatra antsika fa zay ny tena toetra ny mpino islam zay tokony iainany ety ambony tany fa tsy sanatria koa ao anatin'ny volana ramadan ihany no anaovana an'izany rehetrarehetra izany tadio ihany koa fa ny volana ramadan dia nampianatra antsika mba hiverina amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala nampianatra antsika mba hibebaka amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala ary tsy vitan'izany nampianatra antsika ihany koa ny volana ramadan mba hanamafy bebe kokoa ny fandraisantsika amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala raha akoatra ny volana ramadan mety nanadinodino atsika mety varina tao anatin'ny fahotana mety varina tao anatin'ny zavatra tsy mety saingina lefa ny Allah subhanahu wa ta'ala volana ramadan mamerina ny tena origine antsika ny tena mahatsikatsika na lefa ny Allah subhanahu wa ta'ala zany volana ramadan zany ka aoka anao ao anatin'izany volana ramadan zany handeha hiverina tahaka ny anao voateraka tety ambony tany tsy misy fahotana izay eo aminao na ihany koa mahatsaro mibebaka eo anatrany Allah subhanahu wa ta'ala sy miverina aminy na inona ny situation zay misy anao ao anatin'izany volana ramadan zany tonga ihany koa volana ramadan mba andeha mafa ny fahotana izay vitantsika izy amintsika tsy mbola nanao fahotana tamin'ny fiainana izy amintsika mahasamby teny fa izy tsy mbola nanotany Allah tsy marina izany fa ny olona rehetrarehetra de nanotany zany tompo Allah subhanahu wa ta'ala zany ka ny volana ramadan mandeha manambara antsika fa ao anatin'izany volana ramadan zany de misy fotoana amafany tompo Allah subhanahu wa ta'ala ny fahotantsika satria ny volana ramadan de nozaraina anankitelo tapany voalohany dia famindram-pony Allah ny tapany faharoa de mifamelan-keloky Allah ary ny tapany fahatelo de fanavotana mba tsy hoisan'ny vahoaka ny afobe ka ao anatin'ny tapany faharoa mihitsy atsika ankehitriny 5 ny volana ramadan zany dia ao anatin'ny famelan-keloky ny Allah subhanahu wa ta'ala manambara izany fa vonona tompo Allah subhanahu wa ta'ala hamafa ny eloko antsika ary mpaminany sallallahu alaihi wasallam raha te fa nyteny amin'ny hadis manao hoe man sama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi nizaniza aminareo mifeny volana ramadan tampomadio tam fanantenana valsoavy amin'ny Allah de ho voafafa ny eloka zay vitany zany manambara antsika fa ny volana ramadan de mampianatra antsika na mampafantatra antsika famindram-po lehibe avy aminao amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala ny volana ramadan ihany koa dia mampianatra antsika mba hanamafy ny fifandraisantsika amin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim satria ny boky masina al-Qur'an al-Karim dia na ny volana ramadan dia anniversaire na tsingeritaona lehibe nampidinana zany boky masina al-Qur'an al-Karim ka raha ny sitsiny raha mahita anao mpino islam vao fo maraina de efa mamaky Qur'an amin'ny atoandro mamaky Qur'an amin'ny alina tsy matory mihitsy ny vokatra an'izany famakina ny boky masina al-Qur'an al-Karim satria nahoana mampianatra antsika volana ramadan raha tsika tao anatiny tsy tao anatin'ny ramadan tsika varimbarina tsy mba misimitsy ny famakina ny Qur'an dia amin'ny volana ramadan nampianariny atsika hifandray sy amerina ny fifandraisantsika amin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim raha ho fintinareo rehetrarehetra voalazantsika reo raha lasana bavy anatin'ny fiangonana islam de fantatra fa ny volana ramadan volana fanovana volana ramadan volana teboka lehibe fiainganao hanova ny fiainanao ary ihany koa hamerina ny fifandraisanao tsara amin'ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala tapitra ny volana ramadan azonao ny valisoa rehetra ary tapitra ny volana ramadan tratranao ny tanjona de manapatahoranao tapitra ny volana ramadan miverina tahaka ny anao voateraka ny pejy na ny
takelaka fandraisana ny asa soanao tsy misy fahotana fa voafafa avokoa ka ho anao raha lasana bavy anatin'ny fona islam raha te hiovanao dia ao anatin'ny volana ramadan no teboka iangana amin'ny fanovana raha ohatra ka tsy te hiverina ntsony amin'ny fahazarany ratsinao anao dia volana ramadan mana mafy ireo asa zay tokony ataonao fa ao anatin'ny volana ramadan no afaka hanova ny fiainanao raha anao ohatra tsy pitafy montina vehivavy tsy pitafy montina dia tao anatin'ny ramadan ny tafy montina ny tafy tsara dia tadidio fa aorina volana ramadan tokony ho tohizanao zany ary vitanao zany matovy vitanao tao anatin'ny ray volana dia vitanao zany manodritra ny ray taona tahaka an'izany ihany koa ny olona zay mpanao asa ratsy mpijangajanga ny olona mpangalatra ny olona mpisotro toka ny olona mpivoka sigara ao anatin'ny volana ramadan no izy tsy nanao an'izany zavatra izany vitany niaritra an'izany tao anatin'ny ray volana fa amin'ny fomba ahoana no tsy vitany hiaritra an'izany ao anatin'ny taona anankiray zay ngamba no fampahafantarana antsika hoe ny volana ramadan dia volana fiovana volana fanovana ny fiainana makany amin'ny tsaratsara kokoa zay ngamba no fandarantsika ihany koa tamin'ity androany ity isorako raha ninaraka an'izany hatrany ampiandohana ka hatramin'izao mpiafaran'izao ny tenako dia mametraka no mandritafa ho amin'ny raha mpitsondray wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh